Mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alarobia 13 mey 2026 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 14 mey 2026 amin'ny 6 ora maraina. Ao hifanentana amin'ny fahamailoana isika mpampiasa ranomasina na tsy misy azy ny fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona bobaombatra na mitanjona angotsy, tombanana hisy orana malefaka indraindray. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. An'onjabe ny ranomasina. Hahavon'ny onja andintany 2 metatra, mety hahatratra 2,5 metatra indraindray any amin'ny tendrony avaratra amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Tanjona angotsy hatrany Mahanoro. Hanorana malefaka miatoato indraindray. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Tombanana hatratra 40 kilometatra isan'ora ny manakaiky ny morontsiraka atsinanana sy Ambatosoa ny atoandro. Adin'ny mpanonjana an'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onjy iray hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora, ny any atsimon'ny Farafangana ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Manodidina ny 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora kosa izany ny any an-kafa amin'ny fiandohan'ny fe-potoana, fa hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray manomboka ny atoandro. Adin'ny mpanonjana an'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy avaratra ny rivotra rehefa manakaiky ny morontsiraka Anosy ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny any an-kafa ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora any amin'ny tapany atsinanana manomboka ny alina. An'Onjabe na ery ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 hatramin'ny 3 metatra manomboka ny alina noho ny alin-drano avy atsimo andrefana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na ery ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra manomboka ny takariva, noho ny alin-drano avy atsimo andrefana. Tanjona Gabo hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, andrahona vitsy. Ho avy atsimo ny rivotra ny maraina sy ny alina, ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny tapany atsimo. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonjana an'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona vilanandro hatrany Analalava. Andrahona vitsy. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray ny eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava. Ho avy avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adim-panoza ranomasina. Haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifin-drahona ny any atsimon'i Nosy Be amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho avy atsimo atsinanana na atsinanana ny rivotra ny eo anelanelan'i Nosy Be sy ny tanjona Bobaomby ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny any an-kafa ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho dona dimy mpanonja ranomasina, an'Onjabe indraindray. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra manakaiky ny tanjona Bobaomby. Ho latsaky ny 4,5 metatra kosa ny any an-kafa.